robuste. Cartrac vous présente. Oui, j'ai joué une orientation à l'eau. Une boule infernale, un foulet, trois joueurs. Zidzana anaran'ity zazalahy kely ity, valo taona izy. Araka ny olona zainy dia avy any Mahatsinjo izy ary nilaza koa izy fa narian'ny dadany teny an-tsena. Ankehitriny ary dia tsy ho anivon'ny fianakaviany Rija ka izay no mahatonga azy eto amin'ny fandarana ombay mitady. Miarabantsika rehetra ny tokantrano indray manaraka ny fandarana ombay mitady zazalahy kely iray. Valo taona miaraka amintsika amin'ny teny itia, manahoany Rija? Bonjoro. Inona ny vaovao? Tsisy. Iza ny anaran'ny Rija feno? Rija fanantenana ena fitahiana. Dia taiza Rija no mipetraka? Tany Mahatsinjo. Tany Mahatsinjo? Aiza misy amin'ny Mahatsinjo? Izay ihany. Izay ihany tadidinao? Nianatra ve taloha? Ie. Taiza Rija ny nianatra? Tany ambanivohitra. Tany ambanivohitra? Inona ny anaran'ny fianaranareo? Manakaiky ny tanànanay. Iza ny anaran'ny maîtresinareo? Mbola tsy niteny anarana taminay izy. Dia iza ny antsoinareo anazy maîtresy fotsiny? Nananamana ve Rija taloha? Tsy manana. Tsy nananamana mihitsy? Tany ampianarana ve tsy nananamana? Manana zoky ve? Ie. Firy ny zokinareo? Ray. Dia ary mananjandry? Firy ny zandrinareo? Ray. Iza ny anaran'ny zoky ary dia iza ny anaran'ny zandry? Ny anaran'ny zoky Narindra, dia ny anaran'ny zandry Hitafita Soa. Dia aiza zareo izao? Narindra Antananarivo, Hitafita Soa any Mahatsinjo. Iza ary ny anaran'ny dady? Ramo. Ramo? Dia inona ny asany? Manao briky. Manao briky Ramo? Ary ny anaran'ny mama? Ianatra. Dia inona indray ny asan'ny mama? Ny karama. Mipetraka amin'ny Mahatsinjo izany Rija, zanaky Ramo sy Ianatra? Marina izay a? Tompo. Dia inona ny nahavery anao? Nariana dadanay. Nariana? Ahoana ny nanariana an'i Rija? Mba tany teny lavitra be aho dia nariana. Ahoana ozy izy nanary an'i Rija? Napetrany teo hoe ty ariko ve sa hoe ahoana ny fomba nanariana? Ozy izy hoe niandraso aloha andiarity mbola miverinaizy tamin'ny voalohany dia faharoa izy tsy miverina intsony. Dia nipetraka ela be teo ianao? Nareo sy dada ve mba miara-milalao? Mba miaraka? Tsy miara-milalao zaza. Tsy mba milalao miaraka aminareo menaka? Mba miaraka misangisangy ve? Mba miresaka ve? Tsy miresa. Dia inona fotsiny izany nataonareo sy dada rehefa ao an-trano? Izy misotro toaka nataony. Dia manafina akanjon'ny ankizy. Manina ny afenony akanjon'ny ankizy? Dia nitoa amin'ny vary ao an-trano. Ary mama kosa manao ahoana? Nareo sy mama ve mba miaraka mba milalao ao an-trano? Mahafinaritra mama? Ary ankoatran'izay iza mba hoe miara-milalao hoe tena miara-milalao amin'ny Rija? Nikizy. Nikizy? Iza ny anarany? Sarindra dia Narindra dia za. Ny teny Rija te hoe nariany dada taorianan'izay hoe nametrahany ianao, taiza ianao no napetrany? Tadidinao ve ilay toerana? Teny an-tsena. Teny an-tsena? Ahoana ny nataonao? Nitomany. Nitomany? Dia rehefa avy eo? Nalain'ny pôlisy. Nalain'ny pôlisy? Dia taorianan'izay vao tany amin'ny akany? Nina zavatra mba tsaroany Rija tany hoe tamin'ny Rija mipetraka tany amin'ny dada sy neny?
Ne zavatra tena tianao tany? Lalao de mianatra. Lalao de mianatra? Raha fisafidianana ary izao iritsa, aiza ny tian-dritsa miverina any mipetraka any amin'ny dadasineny sa hijanona any amin'ilay akany a mipetrahany ritsa amin'izao fotoana izao? Verina any amin'ny dadasineny. Malahelo any dadasineny izany? Mbola manana dada besibebe ve i ritsa? Ento. Iza ny anaran'ny dada besibebe ary? Marisy. Marisy? Tsy dadabe? Tsy fantako ny anaran'ny dadabe anay. Fa dadabe fotsiny fiantsoanao azy. Dia aiza zareo no mipetraka? Any ambanivohitra. Aiza moa ny anaran'ny ambanivohitra anareo? Any Antaimbi. Any Antaimbi? Ina ary izao ny fanirinidritsy e? Nanao inona? Hiasa. Hiasa? Dia hiasanao inona rehefa lehibe? Anao briky. Anao briky ohatra ny dada? Ina ary ny tianao tenenina ny dada sineny e? Neny eo saody. Izay ndra sadresaka ny fanaovana tamin'ny ritsy raha fitinina amintsika dia valo taona izy amin'izao fotoana izao. Mitady ny mamany a sy ny dadany izy. Ho antsika ny an-tokantrano izay mety hoe mahita fanampim-baovao mahakasika azy izy misalasala miantso anay a ao amin'ny 034 18 306 24 7. Izay dia misaotra antsika rehetra ny an-tokantrano anaraka ny fandarana isaorana ny maki kompani sy ny coiffeur du monde a Etsambotifona. Mankasitraka be. Tsara ny mampafantatra antsika fa ny fandaranomby amin'nytady dia tsy manana kany mitaiza ireny zazavery ireny akory fa efa misy ny tompony andraikitra misahana izany. Koa raha misy manana vaovao mahakasika ny fianakavian-dritsa dia hiangaviana tsy hisalasala hiantso ny laharana 034 18 306 24. Oye! Niova be kindria, tarehan-drira sa fotsy, nioditrin-drira sa malefaka, tsisy tache mihitsy, tsara ery, fa inona ke no ampiasain-dry? Classique white ke no ampiasaiko isan'andro a, sady anasako tarehy mandro. Hosorako classique white ny tarehako sy ny vatako rehetra, dia alonako 3 minitra, dia kobanina tsara dia izay. Hitan-dry sady madio ny fotsy ny hoditra. Classique white. Pour un temps plus clair. Savoune supernationale, manadiou sadem titi. Bye.
VHS d'expression française vous offre des classes de la maternelle à la 5e dans un cadre agréable et sécurisé. Langue anglaise dès la maternelle ainsi qu'un parc informatique, une aire de jeu, des sorties écologiques, éducatives et natation. Inscription déjà ouverte pour tout public pour la rentrée du septembre 2016. Infoline 03402 862 10. La sagesse, éducation et discipline pour un meilleur avenir. Parce que les écrits restent. Atamin'ny alatsinainy isika dia nitady an'i Ivan teto amin'ny fandaharana. Folo taona izy ary avy any antsika be. Nipetraka tamin'ny olona teto Antananarivo izy ary taty izy no tsy hita. Tonga mivahiny eto amin'ny fandaharana ary ireo ankizy niara-mipetraka taminy anao antso ny mba hitadiavana ity zaza ity. Miaraba tsika mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana mba mitaja. Za zany de zaza miara-tezaina miaraka amin'ny fon. Zay zany dia mitady an'ny fon satria fon de very nanomboka tamin'ny 24 juin tokotokony teo any tamin'ny folora teo. Izy io moa zany de zaza endry zany sady tsy mba fomba mihitsy zany no mba hoe mitsotsoaka io. Ary tamin'ny fotoana nandeha navery azy io a, zay zany mbola tsisy nanamponininina fa ohatrany hoe mandeha milalao any izy. Nyandrasana nefa zany teo amin'ny tamin'ny 250 fisakafoanana atoany tsy miverina izy. Niandry any zany zany niandry, nyandrasana ny hariva tsy miverina izy. Fa iangaviana zany zay mba mahita ny Ivan na ny fianakaviany na ny dadany izay olona mitazona azy aho mba hampandre ny fandaharana mba mitady na hanatitra anazy eo amin'ny polisy miana zaza tsy ampy taona. Raha abanareo tompona andraikitra eto amin'ny omba mitady dia miarabany zay mpanaraka n'ity fandaharana ity. Za dia miaramaina amin'ny Ivan taizaon'ny Batanfara dia tonga hiteny. Tonga eto zay hitady an'ny Ivan. Na mba misy mahita anazy dia mba hampandre amin'ny polisy ny mpiana zaza tsy ampy taona mba hanatitra anazy. Momba anazy tamin'ilay fotoana teo amin'ny hoe naverezany akanjo jokinina, pataloha jokinina saruel nanaovany grigri dia ny blouson nanaovany mangamanga fofo kely maintimainty kely iny izy eo amin'ny tse hoe anona mofiry. De ohatrohatra zay zavatra nataony teo natsaka no natindihany de avy izy miverina teo aminay teo de ohatra ny lalina loha kely tany izy de niandry zay tamin'ny fisakafoana hoe hiverina de ohatra ny tsy miverina izy de niandry ihany ny hariva de tsy fantatra intsony momba anazy teo anitady anazy tany nampandren'ny manam-pahefana zany. Na zany de ny tena tsy arovako any fo zany de le arriva le efa avy eny an-tsena sy avy mianatra iny izy zany de matetika zany zay roa lahy zany misangisangy fanirakiraka misangisangy zay zany tena tsy afozako anazy e. Izy zany miti mianiany kely izy kosa nefa raha vao tenenina zany hoe misy zavatra tsy metimety kely ataony de tena tsy manao mipetraka mihitsy izy. Zay zany tena tsy arovako anazy. Fa raha ohatra Ivanka any alahy raha mahita an'ity fandaharana ity alahy dia moti alahy. Tenea zany zay olona mitazona ny lamba hiantso an'io laharana ny fandaharana omba mitady io na anatitra ny lany amin'ny polisy miana zaza tsy ampy taona. Fa malahelo be alahy daholo ny ankizy rehetra ohatriana. Zavatra meko anazy zany dia raha ohatra hoe maharaka an'ity fandaharana ity ianao dia miangavanao Ivan raha ohatra hoe tianao mbola hiverenanao eo amin'ny mahamasina eo amin'ny ankizy ny anava ny ankizy malahelo anao daholo de raha tianao de miverena.
tonga miaraka amintsika eto ihany koa ilay ramatoa izay nitaiza azy, anazava misimisy kokoa mahakasika izao tsy fahitana ny ivon izao. Zazalakely folo taona no very tsy hita tamin'ny 24 juin 2016 teo amin'ny maternité mpivelatanana. Fa folo taona? Ny tompoko. Iza ny anarany feno? Ny anarany moa dia ny Rinachon Tonasin Ivon. Iza ny fiantso azy? Ivon. Ivon? Ny tompoko. Ny anatra ve izy io? Ny tompoko. Ny anatra taiza? Tao amin'ny pepe tambarinandrina. Dia inona ny antony hoe tsy nahitana azy? Tsy nahitana ny Ivon zany a dia teo amin'ny maternité be felatanana. Tamin'ny folo lora teo izy mbola teo an-tsena. Izay moa izany mpivarotra eo Mahamasina. Dia nindrasana izy a isakafo atoandro tsy mipotra intsony. Nindrasana izy a hoe sindra mbola lasany lalao tsy mipotra intsony. Hariva ny andro nindrasandrasana ihany a tsy mipotra, tsy tonga izy hatramin'izao iny. Efa fanao ve nefa ilay hoe mandehandeha ohatra? Tsy fanao ny tompoko. Zaza tena endry izazy io. Tena endry. Vahiny eto Antananarivo ve izy? Ny tompoko vahiny eto Antananarivo izy. Ny toerana fantany angambany dia hoe Analakely a dia Mahamasina dia Anosy be. Izay ihany angambany. Oviana izy ny tonga teto Antananarivo? Tonga teto Antananarivo nateriny dadany teto amiko izy ny 5 septembre 2016. Dia hatramin'izao. Izany hoe 2015 izany? Izay 2015 azafady tompoko. Inona ny antony hoe ny teniny hoe nateriny dadany fianakavianareo izany ilay dadany sa ahoana fomba nanaterany azy taminao? Izy tompoko. Ny antony nanateran'io zaza io teo amiko a dia narary io rangahy io miaraka ny zazakely anankiroa dia Ivon indray, telo izany ny zanak'izareo. Dia io rangahy io a efa tena reraka be izy tamin'izany, mitaraina hoe narary. Dia niteny tampoka izy hoe avy any Antsirabe zareo andeha ho aty Antananarivo. Dia andro hariva be nandalo teo amiko teo amin'ny tsena Mahamasina dia ningavy tampoko hoe madama, afaka mba apetraka eto aminao ve ty zaza ty ozy izy fa za tsy salama fa mba rapitso izy avy rapitso izy alaiko eo. Itadany io izany a efa matetitetika mpandalo eo amiko dia nameko fre izy indray andro izay nakany Antsirabe hoe ndeha ody any Antsirabe dia meko fre dia miverina tsy avy any Antsirabe avy any izy a ohatra hoe tsy haiko izany izay problema tany amin'ny fianakaviany tany Antsirabe tany dia miverina. Dia tonga teo amiko izy dia ningavy tampoko amin'izay izy hoe mba afaka apetraka eto aminao ve ty zaza ty ohatra izy a fa za tena tsy salama amin'ny ivany trano mbola tetavana izany, trano atoriana mbola tetavana sy ny ana. Dia ilay rolahy kely noentiny moa izany tsy fantatriko hoe naaiza na siny azy. Dia ohatra izy hoe za moa izany teny taminazy zaho a tsy afaka mandray ny zaza ito raha tsisy taratasy a raha ohatra kanina. Dia andao ary fa andao asitsika taratasy a dia aiza ny taratasy andrasako an'ity zaza ity? Dia tia ny kopiany ozy izy ay. Dia aiza ro dia andao antsika anao taratasy. Ny andro moa hariva izany tompoko, ny andro hariva efa midaona ilay mpanao taratasy ny hoe ho any amin'ny kommune izay na hoe nyfoky tany. Dia nataony taratasy a dia natao fotokopikara-panondrona. Dia tao anatin'ny fotokopikara-panondrona a nataony soratra hoe apetrany eto amiko io ty zaza ity dia rapitsy izy miverina io anao ny taratasy ipetrahany ity zaza ito mandrapa mahasalama azy izany ohatran'izay hoe rehefa salama izany izy a dia tonga eto anao ny taratasy ito fa izao izy izany tsy salama. Dia nanaiky a andao antsika ho alohany amin'ny cinquième ary anao an'izany taratasy izany raha ohatra ka. Dia nataony taratasy dia hoe entina tombohanao amin'ny cinquième arrondissement. Dia tao moa izany naniraka anay hoe tsy mandray raha sy zaza tsy ampitaona fa andana mankany a tsara lalàna any misahana ny zaza tsy ampitaona. Andao andeha hoanintsika izao a dia izy ny teny hoe aleo raha pitso a mandeha antsika fa hariva be ny andro izany mbola mitady toerana hodiana. Dia nindrasana moa izany ny apitsiny iny tsy tonga izy, nindrasana iray volana tsy tonga. Dia fara moa nampianarina ilay zaza satria efa nieritreritrany hoe tsy ho hita mihitsy izany izy tsy ho tonga. Hoe rehefa ho tonga izany ray aman-dreny dia tsy maintsy ho alaina ihany hoe homena anazy izy. Izy moa tsy mipotra intsony hatreto. Inona ary ny afatra tianao ampita ho ampitsery ny fandaranao mba mitady?
ny afatra pitako aminareo izay mpijery ny fandarana mba mitady izany a dia izay mahita ny fond ka izay mahafantatra anazy dia mba hampandre ny omba mitady na ny polisy misana za tsy ampitoana dia mba mampafata mba mitady ny ray aman-dreny ny fond la cotation tsy ho a saint olivier raha ohatra ka raha mba lasanao izasy io na lasa ny fianakaviany dia mba mampandrenesa re tompoko mba mampandrenesa no mba mitady raha ohatra ka lasanareo ilay zasy fa tena mitaintaina mihitsy izahay mitady anazy atreo tompoko izay no afatra avy amin'ity renim-pianakaviany ity ho antsika ny tokantrano a izay mety mahita fanampim-baovao mahakasika ny ivon aza misalasala miantso anay a ao amin'ny 034 18 36 24 mankasitraka tompoko entanina arak'izany ary isika rehetra izay manana vaovao mahakasika ny ivon na ireo ray aman-dreniny mba hiantso avy atrany ny larana 034 18 306 24. marina moa fa io larana io ihany no hafahanao mifanerasera mivantana amin'ny fandaharana. Tsy mba manary ampista Batteri Robis, tu mets du vagaga. Batteri Robis, pour nous voter en batterie. Batteri Robis, pour programmer tes bagatelles. Batteri Robis, Matanzaka Robis, Maheri Robis, Mahanzaka Robis, La Zunadi Robis, Mufrera Robis, Julia Fera Robis. Robusta, Robusta, Batteri Matanzaka. Savon Supernational, manadio sadem titi. Droit. L'expression droit a plusieurs significations. Elle désigne AC égale 6. Dingo. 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 Le savoir, la réussite. Stylo Digno, parce que l'écrit reste.